Ny alahady faha-17 ny volana mey izao. Faly miarahaba antsika rehetra hoa ary faly manonona ny mbola tsara. Akory aby tsika? Salama aby, akory. Qu'est-ce qu'on peut espérer de nos de ces usurpateurs qui nous gouvernent? Zay no lohatenin'ny fandaharantsika androany. Raha nandinika tsika de zao, nankany Toliara moa le filoham-pirenena zany an, dia comme d'habitude bling bling, oeraoera, fampiderana fananana sy ny karazany, fampiderana tsindry sy ny karazany no tena natao tany. Ary anisan'ny tsindry bokotra tao anatin'izany ny hoe ianao anie colonel Fanapera tokony reconnaissant amiko ianao, tokony ampatsiahivinao ny vahoaka fa tsy mivoaka avy any an'ala ianao rehefa nenjehan'ny fitondrana teo aloha raha tsy za tonga teo amin'ny fitondrana. Dia nampatsiahiviny colonel Fanapera tokoa hoe ah izy no nanavotra anah rehefa tonga teo amin'ny fitondrana fa mivoaka avy any anaty ala aho dia nanao fety. Zay ny tenin'ny colonel Fanapera en public. Raha ny tena marina dia alefako en détail eto ny kabary nataon'ny colonel Fanapera rehefa nataon'ny Andriamatoa Andry Rajoelina nijoro teo imasom-bahoaka ary niteny. Misy zavatra manalasala ary manahirana mieritreritra azy hoe manipulation ve ny objectif an'izy sa usurpation sa escroquerie sa mifandrihana le olon-dehibe de n'inon'inona teneniny teo dia navadika fa manaiky an'le base na le hoe base Toliara ve izy, manaiky an'le base Toliara izy. Plus ou moins voafandrika ve izy sa voafitaka? Satria rehefa nahita tokoa ny olona zany hoe io fa nijoro ny colonel Fanapera izay tsy nanatrika teo fa mivoaka tamin'ny Facebook le izy, de nisoratra nilaza tao fa nanaiky ary miverina tamin'ny heviny ny colonel Fanapera. Nikoropaka izao tontolo izao ary mifampiantso izao rehetra izao hoe tena namadika tokoa ve ny colonel Fanapera ary mifampiantso ny rehetrarehetra hoe fa ino ity zava-doza mitranga ity. Eny fa na ny colonel Fanapera ara rehefa nisy nanatona tany an-toerana de mivadika amboradara koa hoe tsy niteny an'izany mihitsy aho hoe nanaiky izany. Ary rehefa henoina tokoa eo le elanelana tiako hatongavana hoe manahirana le izy satria azon'ny dralahy ve le tenim-paritra sa tsy azon'ny dralahy? Azon'ny dralahy ve le fomba fiteny any amin'iny faritra iny sa tsy azon'ny dralahy? Satria za zany tena hoy za hoe par souci de professionnalisme et de crédibilité amy zavatra ho tenenina dia tsy maintsy. Namerina au moins intelo aho le teny sy ny intervention nataon'ny colonel Fanampera tao. Fa aucun moment izy tsy niteny hoe manaiky an'io Base Toliara io zay. Au contraire raha niteny ary mbola nangataka izy hoe ny enquête environnementale, reny fangatahana maromaro, fampidinihana hatramin'ny hoe mba moramora ve Andriamatoa Filoha raha ohatra ao amin'ny lakoronao, voafefy ny lakoronao ka misy manao maloto ivelany eo, de ho moramora ve zany? Ohatran'izay koa ozy izy raha eo ivelan'io ala io no misy manao zavatra tsy mety de simba le ala. Dikan'izany ozy tokony jerena akaiky ary tena jerena akaiky, tokony hisy ny fampiresahana mihitsy koa amin'ity raharaha ty. Ary efa niteny noho ny fahatezerana tamin'ny famitahana, zay le hoe usurpation, manipulation natao azy, ny colonel dia tena niozonozona mihitsy hatrany amin'ny ray aman-dreniny hoe raha lehilahy nareo avoay ozy. Zay le izy zany ary tena eo no mahatonga antsika miteny hoe fa ity fitondrana ity zany tena hoe tena tanana zatra mitsotra e. Tanana zatra mitsotra ka n'aiza n'aiza misy azo anaovana main basse de efa tonga de efa mitsotra ny tanana ary kinga ny felaka ao anatin'izany. Felaka izany zany tonga de maka fa tsy le felaka tamaina. Manahirana ny mieritreritra azy satria izay le mode opératoire opératoire an'i Andriamatoa Andry Rajoelina. Manipulation, mensonge et promesse vaine, mirobolante. Zay ny azy ny mode opératoire-ny, zay ny mode de gouvernance-ny. Ka tratrany tam'izay le le ino izy teo le colonel, colonel tsy mahalala ininona fa entin'ny fahatsoram-po, fa amin'ny fomba démo- amin'ny fomba diplomatique ny fomba nitenenany hoe non, tsy manaiky an'io zay. Fa anatra ho antsika zany raha ohatra ampitsanganan'ny Andriamatoa Andry Rajoelina amin'ny public ohatran'ireny, tonga dia ny tena mahitsy ao anatin'ny fo tenenina hoe non, tsy manaiky an'io zay Andriamatoa Filoha. Tsy maintsy misy ny fifampiresahana, tsy maintsy misy ny fifampidinihana, aiza ny cahier de charge andinihanay azy aloha. Fa i colonel nety ny fahatsorana, mieritreritra hoe ty olona resahako ty ne ohatry ny olona rehetra, mba miezaka hikajy ny famarinana. Hay nataony pasitolaka le izy, ohatran'ireny manao domo ireny. Ny double anankiefatra no mavesatra indrindra hatrany amin'ny miainga any amin'ny double telo ka hatrany amin'ny double enina any aminao daholo. Double anankidimy manko vao miverina ny dôme. Fa double anankiefatra any aminao daholo, telo, efatra, dimy, enina. Tratran'ny pasitolaka zany colonel. Zay le zavatra mitranga zany. Ary zay zavatra zay hatrany amin'ny sehatry ny firenena. Any amin'ny fitondrana any ambony any miseho. Maromaro ny zavatra maromaro ny zavatra miseho an, ary mahalasa saina amin'izao fotoana izao. Satria tonga ao anatin'ny Atao hoe phase na période alternative na charnière Andriamatoa Andry Rajoelina. Ary araky ny teneniko anareo hoe rehefa ny filoham-pirenena no midina. maka onction populaire ohatran'io, manatona miparadirady miaraka amin'ny vahoaka ohatran'io, indrindra indrindra hoe any amin'ny faritry Toliara no anaovany azy an, tezitra izy hoe na contre an'ny base Toliara ara ny mpanohatra aty dia mbola na i Toliara ary zany tompony. Zay zany tena hoe ohatran'ny hoe tsy mi-existe zany ry ry Tinoka sy ireto olona mpanentana an'ireto mpitolona any Toliara. Za moa efa niteny an'ingahy Tinoka amin'itony fandaharana itony fa izy moa tsy namako, raha miresaka amiko izy afaka miresaka amiko fa amin'itony fandaharana itony no ampitaiko hoe ô Randriamatoa Tinoka, ianao anie dia ataon'i Andry Rajoelina tohatra fiakarana fotsiny. Tena mandinika an'ilay parcours-n'ny ingahy Toto moa ny fiantso azy. Aleo atao hoe Toto a, na dia vice président ary ianao fa inona no nahabotrabotra anao. Dinihako ilay parcours, toa misy zavatra maf- rehefa misy zavatra mafana dia Toto est devant. Toto, Toto, Toto! Quand c'est chaud, c'est toujours Toto qui est devant. Madame Christine moa zany efa tsy eo intsony Razanamahasoa dia Toto no eo. Oh Toto, oh Toto, Toto koa amin'le bokony be, amin'le intégration any amin'ny faritra atsimo na eo Antananarivo koa ary dia manao am-po, tsy mieritreritra akory hoe toa izay zavatra nangatahako tamin'ity bandy ity toa tsisy tanteraka. Mba mahalala ihany anie ny olona hoe ah mba maniry zany Toto zany ho minisitrin'izao, minisitrin'izao. Nalefany any amin'ny transport mivaranila tonga dia mivadika gira mihitsy ilay zanak'olona, tsisy n'inona fantany tany amin'ny transport, na hoe tsy à l'aise mihitsy izy ny tena marina, ohatrohatran'izany. Za zany mbola mamerina hoe ianareo zanaky ny faritra e. Mba alefaso aloha ny condition, mba inona moa no tena condition an'ity revy ity aloha fa ohatran'ny taonareo irery no toa miainga amin'ity revy ity e! Kany ka na Desosy na Baba aty amin'ny faritra misy anay ara toa ohatran'ny manipuler nareo zay fa ohatran'ny nareo no tompon'ny revy. Aleo anie hazava e! Raha ohatra anie sanatrian'izany sanatrian'izany ho an'Andriamatoa Andry Rajoelina ka miray inona mi-former bloc anankiray Toliara, sahirana anie Andry Rajoelina e! Ary eo mihitsy no ivantanako ny resaka amin'ingahy Toto hoe o ry leroa, raha ianao izao anie no miaraka amin'ny Siteny hoe aa non zay contre an'io base Toliara io, Sahirana anie Andry Rajoelina e. Politika no ataonareo dikan'izany apetrao dia izao, aza milalao leroa a. Tonga dia apetrao ny condition, inona moa ny con- inona moa ny condition an'ity revy ity e? Inona ny condition an'ity revy ity? Inona mba zavatra mety ho azoko amin'ity? Toa teo olona tsy nitolona no lasa minisitry ny mine. Ohatran'ny olona tsy mitolona no mi-style ary amin'ny base Tuléar ary. Fa da nareo, anareo zany, anareo zanaky ny faritra dia manaiky ataon'ny olona tohatra fiakarana daholo. Andalovan'ny olona, tokavan'ny olona mi-bling bling. Dia ohatran'ny inona nareo, toa ohatran'ny maty lolo na matahotra na mangovitra, tsy fantatra intsony. Jereo fotsiny hoe ny zavatra mitranga e. Raha misy conseil des ministres zany, décentralisé ohatran'ireny, ny force vive rehetrarehetra ao anatin'ny ao amin'ny ao anatin'le faritra tokony antsoina daholo, azo ametraham-panontaniana, azo ifampiresahana na inona na inona fironana ara-politika an'ilay olona. Noho ny fatahorana an'i Siteny dia tsy antsoina ingahy Siteny. Izaho miteny anareo, ary asiako fanamby izany, Fa raha manao fihetsiketsehana ao Toliara ny Siteny mamilaty na andro latsinainy ary dia miteny aminareo aho fa manalina ny olona tonga ao. Fa io dia tsy maintsy fakana ny gendarme io. Satria matahotra hoe io fa mivoaka ny chiffre toa neniretsy ny betsaka noho ny neniretsy. Ny tiako atongavana amin'izany dia izao leroa, anareo zany afaka mametraka tsara hoe aa kosa e! Ingahy Ravatomanga, Andriamatoa Andry Rajoelina, ok izay. Indray andro izay ingahy Tonton efa niteny mihitsy hoe ok izay ny fampiadiana anay. Tamin'ingahy Siteny niverina avy any Afrika rehefa lany président judo. ny Afrika. Tena mba faly aho tamin'izay hoe hum! Hanomboka hitsangana ny zanaky ny faritra ary hampiseho hoe izay koa anie mba olombelona fa tsy hoe olo-dindery na olo-draba manipuler-nareo isan'andro eto. Fa taty aoriana, plus le temps avance, plus le temps passe, Memo memo hatrany zalahy. Asa mety misy dossier ve sa inona? Tena afaka mametraka mihitsy satria politika no atao. Tadidio izay tiako zay, politika no atao. Ary tsy moramora izany hoe andeha hi-limoger. Vice président ny assemblée zany. Ianao moa maheno zany amin'izao fotoana izao fa miainga avy any amina institution anankiray. Mbola tsy teneniko hoe iza. Mibaiko hoe antsoina misy miteny misy olona miteny amiko hoe ah tsao fotsiny io. Fa rehefa nataoko ny vérification Omaly hariva tontolo, androany maraina, alohan'ny hiakarako eto amin'ity émission ity, mba miantso namana député ireny sy ny karazany, hoe ahoana ry zandry, izany revina motion de censure izany, efa miainga izany razokiny be ary tara, sambany razokiny be tara an, efa miainga izany, aiza izany no miainga? Avy amin'ny député mpitondra amin'ny fitondrana ihany. Izay no mahatonga anah miteny hoe ao anatin'ilay période charnière na alternative izy. Efa te hanjaka tokana amin'izay izy. Dia manipuler-ny les uns et les autres. Dia izy atsy ambadika comme j'ai toujours dit hoe il agit en fourbe. Mody tsara vava aminao izy, tsara resaka aminao. Ampatoriany amin'ny resaka matsiro ianao dia iny ianao matory. Fa ato ambadika izy mipeka anao. Antsoiny ny anona, alefaso. Any amin'ny anona no maka mibaiko manomboka izao fa tsy aty amiko. Dia rehefa kopy nareo amin'izay fotoana izay hoe any amin'iza no maka mibaiko dia avy aiza izany ny ingahy mibaiko? Tiako lazaina aminareo dia izao, le filoham-pirenena non seulement ny Malagasy iray manontolo no voafitaka, Fa nareo mianakavy miaraka parti aminy ao koa vitany. Zay ameko exemple anakiray. Raha ho vita io base Tuléar io, tsy io anie tsy vitan'ny hoe mandalo any fotsiny enao indray mandeha. De mena moyen ty 500 millions hanangonan'olona e. Nga io vitan'izany? Fa tsy maintsy misy olona ao en permanence ao. Miaritra amin'ny mafy. Potehan'ny vahoaka ny tanànany, potehan'ny vahoaka ny tranony. Ary rehefa lasa ianao, ary izay no tena manomboka, ny eo manomboka ny atokainga. Tsy mieritreritra. Tsy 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 inona izy teo? Tsy vitan'ny hoe aa vonjy tavanandro io fa c'est un combat continu satria en face koa les gars ils ne se laissent pas faire. Tsy manaiky koa ny équipe en face. Dikan'izany le combat continue. Et c'est un combat continuel on va dire. Permanent. Betsaka ny fanontaniana ary dia eo no itenenako an'ny ananarako an'i Tondro zandry tony hoe or Toto. Une bonne fois pour toutes mangataha réunion hoe bon monsieur le président ampy zay ny kilalao zay koa fa miha-lehibe voilà ce que je veux autrement je m'en vais. Mipararetra io fitondrana io ary tena teneniko anao amizao fotoana izao raha izany ny langage mivoaka mipararetra io il est temps de se faire valoir aussi ianareo zanaky ny faritra reo. Aiza ko olona avy any zanaky ny faritra ihany no asiana hanongana ny zanaky ny faritra. Dimy kory tsisy saina fa manao. Non, c'est vrai an. Tokony ho tongatonga saina hoe or lery de or zalahy. Ary tsika zany ohatra mi-manipuler an'i lery mihitsy e. Aty a Toliara le fananana, tokony ho an'ny zanak'i Toliara, tokony ho an'ny faritr'i Toliara. Mizeste lery 180 milliards, 180 millions de dollars no azontsika amin'io isan-taona. Eny ary e, d'accord azontsika amin'io. Fa maninona raha tenenina hoe azon'ny Tuléar amin'io? Firy taonina ny vanille mivoaka avy any Sambava, Antalaha, amin'ny faritry Sava? Ndana jereo. Vao mivoaka kely an'i Sambava ianao, ny hopitaly, eo ambony ciment ny olona matory ny marary. Zany ve dia mba rariny? Zany ve dia mba rariny? Fa tany ianao makao Ambohibao, vao miditra ny vavahady ianao dia ça sent le luxe. Ny vanille anao any amin'ny any amin'ny WC an'ny olona no senteur vanille. Na any ambanin'ny heliky ny olona amin'ny déodorant, senteur vanille. Fa ianao mihinana tady kiraronao ery raha marary, entina amin'ny sarety, teraka bevoka. Dia mbola iny ry Jack, député Jax moa le izy aleha any Sambava mbola Fotana mahafaty tena tsy mba mieritrereta nareo le roa hoe tena vahoaka anie ty zavatra ty e. Ty le mpiray tanindrazana aminay aty mihinana tady kirarony. Tsy revolte zany fa fahaizana miaro ny tombotsoan'ny faritra misy anareo. Qu'est-ce qu'on peut espérer de ces usurpateurs, de ces usurpateurs qui nous gouvernent? Rien! Ary rehefa tsisy n'inona inona izy teo andrasanao amin'ireo olona ireo, inona zany no tokony atao? Il est temps de poser les conditions. Mais non, aa, ampy kosa zay e. Taotranareo taona hatramin'ny nahatongavanareo teo dia lasa manana jet privé tampoka zany. Hatramin'ny nahatongava, mbo hita ihany ny famantaranandro nanaovanao tamin'izany fa ohatran'ny Seiko. Tsy fantatrao akory zany Patek Philippe zany tamin'izany. Zao anao manjary manao Patek Philippe. Famantaranandro Casio nanaovanao tamin'izany. Mba jerena ihany le cravatenao tamin'izany fa toa mivilana tsy hainao akory na ny manao azy ary hatramin'izao. Mbola hita ihany hoe kambana ianao. Je fais allusion à Michel. Bonjour Michel. Kambala. De tsy tonga saina le le zanaky ny faritra hoe or lery e. Le ny olona efa mirevy amin'ny Maybach. Efa tsindrin'ny olona amin'ny Cadillac tongavany any Toliara amin'ny V8. Ianao raha mba manana villa kely mba tsaratsara tonga dia akany endrinendrika izy mianakavy any mamoaka an'ilay izy amin'ny amin'ny Facebook dia iny ianao tery pataloha ao. Ao anatin'ny sivy taona, 11 taona izy no eo amin'ny fitondrana, domaine be ohatran'ny inona ny ao Ambohimanga? Tsy kôtina ny aty Levallois-Perret, Courbevoie, ny any amin'ny frontière any Suisse, que sais-je? Dia inona reo ataon'ny olona vomanga mitolona ho an'ny rain'Ilezafy fotsiny? Dia nareo koa nandraka. Ka rehefa nandra dia araraotin'ny olona. Rehefa mba misy zanaky ny faritra tahaka ny tahaka an'ireny ry Meran'i Diego ireny ka hanatsara ny faritra tonga dia pio! Dia tsisy mijoro nareo mianakavy. Faly ma- ino laoko ah poulet poulet coco miaro voanio. Zany no mahafinaritra an'ireny le député vehivavy ireny. Ah tongava moa fa antsika an-daoka e. Hanao laoko sira. Zany. Manahirana. Sarotra ny mametraka zavatra hoe tokony handeha amin'izay laoniny raha ohatra mbola hoe resaka Madagasikara zany. Tsy misy mpanao politika na iray ary afaka mametraka ny teny hoe tombotsoan'ny vahoaka. Ndao e! Eny fa na ny tombotsoany ara tsy hainy akory ny miaro azy. Na ny tombotsoany, ahoana moa ny afahanao miaro ny tombotsoan'ny vahoaka nefa ny tombotsoanao ara tsy hainao miaro azy. Izany teneniko anao izany. Raha amin'izao fotoana izao ny zanaky ny zanak'i Toliara amin'ilay ina hoe non. Tena teneniko anao fa teraka izay tsy teraka amin'ny patalohan'ireo bandy ireo. Non, inona ny condition aloha? Inona ny condition? Zay mila an'ity, zay mila an'ity. Saingy zao, ampanaovin'olona samboady fotsiny nareo dia mijoro ohatran'ny taolana dia mitehaka sy manangona vahoaka ny mety aminareo. Tsy mendrika anareo zany minisitra zany. Ny olona tsy nitolona tery. Fiteniny hoe ah inona fahaizana iny e, inona diplôme iny. Non! Diso zany. À partir d'un certain niveau, être intellectuel ne suffit plus, il faut plus de caractère et de qualité. Aza adino zay. Tsy indray mandeha na indroa mampianatra ny mpianatra an'izany. À partir d'un certain niveau, être intellectuel ne suffit plus. Il faut plus de caractère et de qualité. Voilà. Amerikana tsy mijery anao an'izany hoe inona fa qu'est-ce que tu as dans le ventre? Tu as rien dans le ventre, tu t'écartes. Voilà. Si tu as rien dans le ventre Toto, écarte-toi. Tsy hainao akory ara miaro ny tombotsoanao. Ahoana no ahaizanao hiaro ny tombotsoa amin'ny Toliara? Samy minitra isaky ny misy combat zao de ianao nalefa devant ery satria ianao bokony. Rabokony. De avy eo raikitra ny akamely ny akitso ny akitsoka ianao ve sur fa ampidirin-dralahy ao anatin'iny avion iny? Ah tsy tafiditra ianao an! Fa na perdu koa ianao amizay hiala aiza ny efenanao? Ianao fotsy be iny, mora hita be na amin'ny alina ary. Tu ne peux rien esperer sans t'imposer. Impose-toi. Ary à travers Toto no itenenako an'izany ho an'ny zanaky ny faritra, raha amizao nareo no miteny hoe non, faut dire le holà hoe aa ok zay. Teraka izay tsy teraka amin'ireo. Ary inoako marimarina fa sahirana ireo. Aiza ve dia tonga ny nomination ny asiana olona ao amin'ny Sénat dia mbola ry Lalatiana no ampidirina ao. Fa nga le zanak'io faritra tsisy olona e! Misy faritra tsy représenté ao anatin'io Sénat io. Fa i créer-na le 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 zizanie, jereo tsara anie ny zizanie hitranga ao amin'io Sénat io. Vous allez voir. Pour ne pas dire le bordel. On ne peut rien espérer de ces, de ces usurpateurs qui nous, qui nous gouvernent. Sauf les promesses mirobolantes, mais ô combien vaines. Zay. Vaines et traîtres. Perfide. Veloma. Mandra-pihaona tompoko, samby ho tahian'Andriamanitra.